Efatra ambin'ny folo taona Kristian Andrianavalona na Kristian Kidody no afantarany fianaratso azy no nikarakara fampisehoana. Tsy maintsy mampiasa volabe izy amin'ny fanaovana izany eo amin'ny ofan'ny zava-maneno sy ny toerana anaovana ny fampisehoana ary ny karamany mpanakanto. Na teo aza ny tsy fahombiazana indraindray dia naody an-trany izy no ny fahaizany miaino ny filanan'ny tanora ny fianaratso ka izay no nikarakarany ny hetsika lehibe atao hoe valy petite eto fianaratso farany teo. Somary mitondra kely ny foko satria tsy araka nyetreto. Ny objectif moa fantatra hoe ratsatra n'le fitiavana nome ny fianaratso taloha dia valiana nresiko sitra ny zavatra zay, nefa nyoatra lavitra ny zavatra nandatsako hoe no zavatra ny setao hipoka tanteraka nefa tao anatina filaminana. Dia zay zany anisany hoe zava-dehibe indrindra ary tsara ho marina tao anatiny iny tsisy ambadika politika na présidentielle na ninona fa tenako manokana amakisako dodona tsy fantatra ny aoriny fa de tritra hoe zavatra ohatra indre tsy lavina fa valipiti satria tsapako hoe efatra ambin'ny folo taona fotsiny anaovana seraserana ny kanto teto fianarantsoa. Maro ny zavatra hita, maro ny lesoka azo natsaraina ary iny ny anisany booste ny performance any tena tao anatin'ny zavatra zay dia natonga ny toeranao amina ohatra hoe sehatra avoavo koa ka dia zay zany ny anisany initiative angezabe nyraisoko hoe andeha amaro fitia ho an'ireo olona zay niaraka tampo nitra fotoana maromaro. Mila matianina ny asa tahako itony ary mahay miara-miasa amin'ny rehetra indrindra fa fahaizana mifantona ny mpanakanto tian'ny olona ho jerena.